Faly miarahaba antsika rehetra tompokolahy sy tompokovavy tafaverina indray ato anatin'ny Askip amin'izao fotoana izao. Araho avy hatrany ny générique ary. Ato anatin'ity fandaharana ity tsika dia hiaraka amin'ny JS Twins indray a. Misy sedra maromaro ampanaovana azy, misy fanontaniana be dia be ho apetratsika aminy a. Hiditra avy hatrany ao an-trano tsika hanontany an'ireo fanontaniana ireo amin'izy roalahy. Ndao ary. Chou JS Twins eto amin'ny Askip by Orange, on est ensemble. Atombontsika avy hatrany ary. Inona ny dikan'ny hoe vacances amin'ny teny malagasy? Hay! Vacances. Fialamboly. Tsary haiko. Fialan-tsasatra. Inona no mampiavaka ny tanànan'i Mahajanga? Baobab be! Yes! Arr! Inona indray kosa no tena mampiavaka ny Morondava? Ah, tsy sary haiko fa za mbola tsy tany. Mba tantarao anay ny nanamarika ny dianareo tany Tamatave tamin'ny fandalovanareo teto Madagasikara teto. Tena ao foyer zareo artiste matanjaka indrindra ry Makwa moa zany efa anisan'ny frère be anay daholo reo a, mankasitraka de zay le teniko teo anaty mozika zareo anisan'ny manana foyer milay be ao Tamatave ao a, de ny ankizy ihany koa tia mifety be tena mamay e, De koa le milay be. crevette kely endasina eny amin'ny plage reny koa Ya ya. masiro. Fanontaniana farany a, raha vehivavy nareo a, inona ny anarana tianareo hiantsoana anareo? Kiala soa. Ah, ny anah zao raha sipa a, ikala ketaka e, ataontsika ketaka. Ikala ketaka io masiro eh. Aza adino, ho antsika rehetra rehetra ao an-tokantrano ao an, fa misy ny tolotra izay omen'i Orange Madagascar. Tsy inona akory izany fa ny Free Fiber izay azahoanao connexion internet hatramin'ny 100 giga hatramin'ny 200 giga izay mbola misy bonus 20% be izao an. Rehefa vidianao amin'ny Orange Money ilay tolotra. Ny Free Fiber dia tsy misy engagement, izany hoe amin'ny fotoana rehetra rehetra ianao ao an-tokantrano fotsiny tsy voatery mivoaka dia efa afaka manao rechargement. Amin'ny herinandro io toy izao indray ny fotoanantsika ato anatin'ny Askip, mbola be dia be ny iarahantsika amin'ny JS Twins a! Aza misaraka aminay. Veloma daholo!